Isan'ny misitraka ny fandaharana sakran izay arahan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny UNICEF ihany koa ny EPP apazony ao Mahajanga ka ho an'ity taom-pianarana ity dia zaza efa nitsoaka andaharana an-tsekoly misy 5 no nisitraka izany ary nahazo fitaovana. Ho foana ny fitsoahana andaharana an-tsekoly raha mitohy tetitetika asa cours de remise à niveau ity. Jemima Radaniel sy Mamra Samoely. Fampiresaka tany amin'ny REPA nahazo fifankatoavana zay avy tany dia tafiditra anatin'izay formation na kranina zay dia rehefaavyeo moa zany nanao an'ny fiofanana izay tany Bebaka misy fotoana ninday any voalohany toy ngamba zay nanao ny formation io dia rehefa vitanay io formation io dia avy hatrany nahazo koa fitaovana zany zahay rehefa avy eo fitaovana avy tamin'ny UNICEF nanoana ny fitaovana io nentinay nankatati nizarana amin'ireo ankizy izay nizaza nitsoaka andaharana dia nahazo koa zany ny mpampianatra koa tanatin'izay zavatra zay dia nentina tati tamin'ny sekoly dia natao ny fampiarana an'ireo zaza nanao fampianarana makasika ny nizaza nitsoaka andaharana dia rehefa avy eo moa zany nandritra ny vakansy zany ny fotoana nanaovanay an'izay fampianarana ny zaza nitsoaka andaharana zay ary tsara marina fa io n'izay zaza nitsoaka andaharana io efa niarahanay talohaka an'izay efa niarahana tamin'ny président Fram sy ny président Fifi ary ny président Fotany eto amin'ity sy sekoly eto ampazony aminay ity io dia rehefa tonga le vita le fiofanana avy tany dia mbola nanentana andray aman-dreny anao porte-à-porte mihitsy aza zahay tamin'ny tayo amin'ny tranon'le ray aman-dreny dia tonga le zaza dia nanomboka ny fampianara ary mbola nizarana fitaovana ihany koa reo zazareo dia isaorana manokana zay an'ny drainabueny sy ny UNICEF